Efa niteny aminao ry vahoaka malagasy, kolokoloy ireo voa izay nafafintsika eo amin'ny tanimbolin'ny fampandrosoana. Misy ny ahi-dratsy maniry eny antsefatsefany eny. Misy ny mamafy azy mihitsy aza. Hamotika ireo vokatra nikelezantsika ahy. Tsy ataontsika ho sakana ireny. Aoka tsy ataontsika ho sakana ireny, fa hifanolo-tanana isika, fa tsy hamelana ahi-dratsy hanimba ny voly izay efa nafafintsika sy nokarakaraintsika. Izany no andrasan'ny vahoaka malagasy amintsika isan'ambaratongam-pahefana. Ka tandremanareo, tandremanareo manam-pahefana, tandremay ny olona any rehetra any, fa tsy mety ny fitenenana raha manantena rahalahy mahay mandrafitra ka mitondra ny hazo meloka hatrany an'ala. Ary aza manao toy ny tandindona e! Miaraka ihany fa tsy namana. Tandremanareo. Tandremanareo ao anatin'ny ambaratonga samihafa ao anatin'ny fitondram-panjakana. Tandremo mba tsy hanao mpamosavy malemy ka manaratsy endrika ny fitondrana sy ny mpitondra.